Klasy tovovavy isoratsika Mikaela Andrianjaka nitondra izay fampalalambavao zay tonga soa ihany koa sika rehetra atao anatin'ny fandarana l'invité du jour eto amin'ny Real TV Madagascar ho amin'ny ity alina ity manambahiny ny fandarantsika iresantsika hatrany ny fiainam-pirenena ny tontolo politika sy ny fifidianana mazava ho azy ho resantsika ihany koa ny fitantanana-raha-mpanjakana vahiny manokana Andriamatoa vaovao Bezamay izay solomamboka teo aloha lolo Madagasikara teo aloha ihany koa rehefa apikamba ny CST tamin'ny fotoanandro ny tetezamita teto Madagasikara miara-manao tompoko ary misotranao nanaiky nasain'ny fandarana Mansoa ary miaraba indrindra ray aman-dreny kasako manokana ny fanekenao ny fanasantsika ho amin'ity sabotsy alina ity ary everiko fa miazakazaka ny raharam-pirenena fotoana zay tokony anehoana hevitra ihany koa sotra indrindra Madagasikara sy ny mpiara-miasa rehetra amin'ny fanasana sy ny fanekenareo nampiantso iresadresaka aminay zokinareo tilorina fisaorana be deabe tompoko fa tena miazakazaka tokotra ny raharam-pirenena mankasitraka indrindra tompoka maromaro ny tranga misy tamin'ity herinandro ity ho lalovantsika avokoa fa mialoha ny idirantsika amin'izay aloha dia mametraka amina toerana hoe ray aman-dreny ara-politika ianao satria anisany nandalo zany andreo karazana repoblika ny fandimy teto Madagasikara ny zavatra misy androany dia mitombo monsieur le sénateur ny ataontsika hoe fomba fanaovana politika any amina atao hoe fiandanina olona na ilay ataontsika hoe culte de personnalité me mahazo vana eto amintsika natao hoe fanatisme izany hoe tsy misy fotikevitra na etika intsony lay pratika politika fa hoe satria ty olo ty nitoanana dia izy le amin'ny maha-olona anazy fa tsy any amina hevitra na fotikevitra na asa ihany koa zany ka inona ataoko hoe tsy etateta tsy aritra kely amin'ny hoe ray aman-dreny everiko fa manatrekefanareo amin'izay tontolo politika zay mety tandindoza ve no avy ny fanaovana politika raha zay tranga izay sa izay mihitsy no natao hoe manaraka vanim-potoana manaraka lamody tsy mitovitsony tamin'ny andronareo sy ny ankehitriny tompoka tena tsy mitovy aloha ary ohatran'ny manosika olona le mpitondra le nifidina zany ho tsy maty manota inona moa nananganantsika nireny tribunal administratif tribunal itsara fanjakana itsara ny mpitondra nefa raha arak'ilay voalazanao teo hoe noho ny fitiavan'olona manokana asesiky ny fanatisme sy ny sisa dia tsy matahatra tsony le olona anaja le lalàna misy na lalam-panorena io na inona dia ndraindray izy tena tsy mahavoafehy le programme anasa ataony anyka miasimba ny fanaovana ny politika hitantanana ny firenena zahay taloha député moa ny tenako ny taona 89-91 amin'ny telo maraina mbola tsy miala ria tsy mba zaza ary misy ministra mametra-pialana mihitsy anaovanay arema ministra arema tena fialana fisitana am'le antoko satria tsy mitsitsy namana tao anatin'ny antoko am'izany mitsara ny tsy mety ataony ny mpikambana amin'ny gouvernement zany no ma contre pouvoir anay zay ny anaovanay ny contrôle du pouvoir afaka mitsara rehefa tsy mety rehefa manao bavure ary matetika zay manao remarika amin'ny filoham-pirenena amin'ny prime ministre zay zany no mijoro le olony antoko tsy hijoro hitehaka fa mijoro mandray andraikitra anao arofanina ka miresaky ianao amin'ny hoe parlementaire ary fantatrao tsara mihitsy amin'izao fotoana zao zany raha miresaka amin'ny tena miram-pirenena tsika ny antemeran'olona io voakatsika vaovao Bezamay fa misy an'ilay ataontsika hoe discipline de parti ary na miresaka tsika fandaniana ny lalàna mifeny teti-bolam-panjakana miresaka tsika fifidianana andreo tompony ndraika maro samihafa zay isolo tena ny antena miram-pirenena miresaka tsika amin'ny fanapahana eo anivony science plenaire dia tsy any
tsony am'izay foto-kevitra resanao zay tsony ary raha manao fasafasy amin'ny gouvernement ny solomavamboaka am'izao vanim-potoana zao dia lasa fisaorana lasa kasitrahana eo ihany koa ny fangatahana ka eo indrindra zany hoe ilay asana solomavamboaka ve tsy voafehitsony sa ilay faripahalalana sy ny faripahaizana ny faripahatakarany olom-boafito ny solomamboaka am'izao no tsy mahay intsony hoe itiny ny asa miandry atsika fa lasa tsy solona vavambahoaka intsony fa tonga hatrany amin'ny hoe solona vavana antoky ihany koa manahoana no mety ho fahitanao zay ary inona ny voka-dratsy aterak'izay tompoka ny voka-dratsiny de tsy tafapetraka amin'ny tena toerany ipetrahany ny fifampifehezana ao anatiny zay mo tamin'ny taona 470 ka tonga taty amin'ny 20 ny formé natao anatin'ny mapka MFM ny tenako de fa nampianarina an'izany hoe resaka fifampifehezana ao anatin'ny antoko politika teny miakatra ifampiarana teny midina ifampifehezana na président de république anao fitsipika mifeheny antoko de mifehenao koa ary na président na fokotany zany lehibe le antoko afaka mampiatra ny discipline zay ny discipline du parti misy ifampifehezana réciproque ao anatiny fa raha andray baiko tsy discipline du parti zany satria na anao mpitarika voalohany ke tokony anaraka an'le afepetra voasoratra ao anatin'ny statut ny antokonao ny farany dia ny atao hoe fanajana ny fisaram-pahefana indrainy mba apetraka ihany aloha idirantsika ny zava-misy am'izao fa zay de niko eo amin'ny fizarana tsika efa ihany koa zany ho an'ireo tanora zay milona anatin'izay fanaovana politique zay tsy mipetraka itsony ny atao hoe fisaram-pahefana eto amintsika séparation du pouvoir zay tany républicain moa mendrika hoe misy ny fahefana mpanao lalàna misy ny fahefana mpanatambiteraka ny fahefana mpitsara ary anisan'ny fanontaniana napetraka tamin'ny filohan'ny république zany tamin'ny ladiny amin'ny hoe tsy manaja ny lalam-panorena na ianareo ny amin'ny hoe filoham-pirenena na mampivoro mampiantso solombavam-bahoaka ka aiza ho aiza no ataontsika hoe antony mahatonga an'izay hoe tsisy nintsony ny atao hoe fisaram-pahefana raha ho an'ny eto Madagasikara eto ka tsy misy le izy satria ny parlementaire zay tokony sahy mandray andraikitra amin'ny maha contre pouvoir azy amin'ny maha contrôle du pouvoir azy sahy mandray andraikitra mba mipetraka tsara am'izay etiny mpanao lalàna ny mpitsara ny parlementaire ny mpampiatra lalàna ny mpitsara mifampifehy anatin'izay rehetrarehetra zay io vo mipetraka sy misongadina le fitsinjaram-pahefana zay anantoniny Andriamatoa Gasikara ny tenako to fa raha anao tonga ao na misy zavatra mampiayaza na nino ary ny solombavam-bahoaka hajaina rehetra teo nametraka le motion de censure nefa rehefa nivoaka indray le signature 500 nisy niemitra nga nisy fampatahorana sa inony reny ny andraikitry ny parlementaire reny mba hafahany le gouvernement manao ezaka bebe koa na mifehitena misy kokoa zany le séparation des pouvoirs satria afaka mifanaramaso nampidilo kely zay resaka zay satria na tiako atongavana andaotsika resaka ny atao hoe fanajana lalam-panorenana ary ianao anisan'ny resaka ny amin'ny hoe ireo fanapahan-kevitra zay hoentiny fanjakana am'izao fotoana zao de tsy manaja lalam-panorenana gaga moa zany raha na eny hoe hatramin'ny caution izay navoaka ny filan-kevitry ny gouvernement ho amin'ny fifidianana ho avy eo de nambaranao fa tsy manaraka ny lalam-pandrenana ka milohany tena hidirana am'izay antsiprian zay de hoe raha io lalam-pandrenana io resantsika de tany amin'ny tetezamita anisan'ny andraikitra ary tompony andraikitra ianao tamin'ny tetezamita satria sesy teo ia tamin'ny fotoan'androny teo androany mbola miverina foana andresaka hoe tsy fanajana ny lalam-panorenana sy ny maro samihafa afatsika miditra amin'ny fiainanzao iainantsika zao mihitsy ny tompoka tena tompon'andraikitra tanteraka ny tenako tamin'ny fampandaniana fametrahana ty lalam-panorenana zay iainantsika ankehitriny ty zay aza
groupe ny CST CT avy tany amin'ny faritany Nantsiranana nanao dia be mihitsy ary nanomboka tao Antsoa izahay de efa nanentana nampiely-hevitra nanrakotra ny district ny Antsiranana ny faritany Nantsiranana manontolo district sivy ny tetezinay nanaovana fampielezan-kevitra hampandaniana ny utile lampanorenana iainantsika ty. Talohan'io moa efa mba nisy modèle ihany ny raisina satria député ny tenanay tamin'ny raiky amby 90 nisy le fifanarahana convention panorama du 31 octobre de efa nanao sonian'iny ny tenako tsy nohon'iny fanajana zavatra fanarahana fitandrona ny filaminana sy ny mahiray malagasy atsika ka raha vao misy korontana tokony soroana de tsy maintsy soroana tanteraka na de victime mane zay tam'izany député zay voafidym-bahoaka voatery napetra pialana tam'izay ny sonia le tondrozotra rava ny parlementaire de nitsangana ny CRES cercle de réflexion économique et sociale de midika zany tsy maintsy misy zavatra sacrifienao na amin'ny tenanao aza ho fierovanao ny tombontsoam-pirenena tsy maintsy atao zay raha olona tena tompona andraikitra tena tokatongavana mantsy hoe io le lalam-panorenana anisany mety hoe tao anaty tezamity ianao mety hoe nampandany ihany koa azy fa maninona le izy no tsy voaja hatramin'izao fotoana zao raha miresaka andininy maromaro tsika ary mampalahelo aza mpitrambo antetezamita filoha antetezamita tamin'ny fotoan'androny zay mbola mitondra amin'izao fotoana zao de ambara fa tsy manaja zany lalam-panorenana zany ohatra BDP na ny toerany mpanohitra anivony atemera-pirenena ny article 54 ny fanajana ny article 45 maro be anatin'izany rehetrarehetra zany andrimatova voapeza many tena tsy nanaja zay ary anisan'ny voasazy ny tenako satria nisy efatra amby zato ny tompona andraikitra ambony teto amin'ny firenena nanomboka tamin'ny présidence ny gouvernement de zahay parlementaire roa tota voasazy fa nanao coup d'état nanonga-panjakana ka teo alohan'ny fifidianana 340 amby 2 tokony niezaka ihany zay na de voasazy aza nanatanteraka le zavatra voasoratra tao anatin'ny lalam-panorenana na de voasazy talohany nisy ny présidentielle manaraka iny moa mbola tsy tonga l'élection présidentielle efa niditra indray tamin'ny fandrindrana ny fandaminana nisy tao anatin'ny tondrozotra feuille de route zay tena nametrapetraka andininy amin'ny andininy ny hoe équilibre régional réconciliation nationale vita iny satria teo zany ny présidentsika nahazo reconnaissance internationale iny zany tokony nararotinay mpitondra tetezamita tamin'ireny nampanao élection satria tamin'le constitution namboarinay zany zay ny présentenay tamin'ny vahoaka de misy tao ny rafitra faritra ny commune moa zavatra efa nisy hatram'izay fa resaka faritra de resaka faritany ka talohany nahatongavan'ny fifidianana 2013 tokony nataonay aloha le élection nanatanteraka an'le lalam-panorenana zay zahay nampifidy azy vahoaka zahay nandany volam-pirenena milliard nanaovana propagande nefa tapitra ny mandanay tsy nataonay ny fifidianana an'ireny androm-panjakana isany ambaratonga an'ireny de nazay aza zany tsy nahatanteraka ny missionay tonga teo amin'ny fitondrana président hery Rajaonaromampianina izy moa nisora anazy nampamory le filoham-pirenena tary Ivato tany amin'ny taona 512 angamba ziny teo amin'ny fahadiminy volana May teo de nampamory ny filoham-pirenena rehetra ny Teolosy ny tenany izy tenany
de nandrindra natombony aloha tamin'ny fametrahana ny retraite ny ancien président de république chef de l'état tafapetraka iny narosony am'izay le fanaovana sélection le membre ho mpikambana ny CFM voatery le membre ho mpikambana ny CFM 0 samby 0 taona fampifidy nametraka bureau maharitra zay nitarity ny raha lahatsika Mac Alphonse ery taona taorinan'io zareo efa président hery mbola teo amin'ny fitondrana ny asa hery taona sy tapany CFM tapitra ny mandany président hery Rajaonaro Mampianina de niditra président Andry Rajoelina tsy nitoy anefa rehefa tonga président Andry Rajoelina ny fiaraha-miasa teo amin'ny CFM sy ny mpitondra na ny présidence io na ny membre ny gouvernement satria hery taona sy tapany nahatongavan'ny président Andry Rajoelina de nandefa fangatana ny bureau maharitra ny CFM tany amin'ny ministre ny fitsarana ministre ny fitantanam-bola de tatitra nankany amin'ny premier ministre hoe mangataka fandraisanareo décret ianareo amin'ny membre ny gouvernement izay mpikambana amin'ny CFM mba hanokatra compte manokana anaovana anatanterana le zavatra voatondro tao anatin'ny tondrozotra amin'ny article 27 article 27 ny feuille de route milaza fa tsy maintsy manokatra micréer fonds national de solidarité ny mpitondra andrindrana ny resaka réconciliation nationale équilibre régional mba hanadonona tanteraka ny disadisa nisy ara politique zay ny fanesisesy indrisy anefa nanahazo an'le taratasiny bureau maharitra ny CFM ny membre ny gouvernement anty fitondrana ty de tsisy feedback tapitra ihany koa ny hery taona sy tapany taty aorina de iny ny CFM nravana ny fangatana anokatra compte manokana mba hanaovana dédommagement tsisy valiny nefa miaraka am'le fangatana fanokafana compte de naroso koa hoe zao ny fomba hitantana anazy atao ohatran'ny système ny ty CNAPS ty misy organe indépendant ampy manao le fanonerana an'izay mahazo avery amin'ny bureau ny CFM mandalo amin'ny gouvernement hoe accepter ty dossier ty de mankany am'le compte imbonana am'izay izy zay tantanina ohatran'ny rafitra ny CNAPS io no mandoa ny de dommagement zay voarainy sy be de be ny victime tamin'ny 2002 misy général zay fantatsika ny ka nahavoan'ry général Tsaranazy Emile reny ny trano may tanteraka ary na ny directeur la présidence tamin'ny fotoana reny be de be ny raha vafananana nefa ity fitondrana ty tsy nanonona nataony teo aloha tsisy fandoavana onitra zay matetika raha ianao mahatadidy azy tsara mahatonga ry zandry be riry be lasa mahery vava reny zareo fikambanan'ny gadra politique tsisy nahazo fanonerana izy nefa ny tokony inona sisany sakana nefa ny afana mampiatra n'ilay voalazany feuille de route tao anatiny fanonerana moa zany ny tena fanonerana ka ny sakana zany ny CFM nanoratra amin'ny gouvernement ny angavy mamoa décret nareo hanokafana compte hanaovana dédommagement nany zareo avy tany velany ake zareo nampanao signature ny feuille de route anay de niteny la sadec de niteny hoe rehefa misy début de commencement taonareo malagasy na ohatra hoe mba ampidirina amin'ny loi des finances de ny sadec ny mandoa ny ambiny
fa itsika malagasy moa tsisy réaction ary tsy nanao geste nanao dekely aza ny compte tsy nisokafana tsy nanokanana vola atao anatin'ny loi des finances mba hanaovana ny fanonerana de hatram'izao viren-jambony anika mora andairany lonolony na ny mpanao politika na ny mpanao lalàna na ninona vao misy zavatra kely miseho de lasa mifampiandrokendrotoana amin'ny zavatra tsy mety atao indrindrandrindra amin'izao fotoana hitatsika zavatra rehetra to lasa goragora daholo ohatra baka zay niseho farany teo zay tena mampalahelo fa tsary nisy manerana an'izao tontolo zao zavatra ohatran'ireny be dehibe za lasa goragora satria tsisy manaja n'le lalàna ny lalinay tsy ajainay ny soniavina soniny tsondrozotra ny soniavinay tsy zay any tsy manatanteraka azy ka dikan'izay manaiky ne zany nareo fa nareo mpanao politika zany tena fosotra manimba ty fireneny ty raha zany zay ekipa tao anatin'izay aloha de tsy ny mpanao politika rehetra kosa tsy ny mpanao politika rehetra fa za hita anatin'izany resaka zany aloha tsy nahatanteraka ny adidy amanandraikitra anay amin'ny mahampanao politika anay na amin'ny mahatompona andraikitra anay ara-panjakana ny zavatra anakara ihany koa anisan'ny manahirana mantsy ao anatin'le izy bon tsy tanteraka reny fa lasa tonga ho aty le hoe falifaty politika vasansa politika mimazo voanany atao hoe exilé politika sy ny salan'izany zany za zao mba mahafinaritra mahita ny matova vaopezamay hitanao eto atanindrazana izy nininona zavatra mitsangy eto nininona fiainam-pirenena eto crise maro samihafa ka eo am'izay zavatra mihitsiny satria tonga ihany koa le tsy maty manota eo ihany koa le efa eo amin'ny fahefany ianao de tena tapony aminao ny vola sy maro samihafa fa rehefa mihaly eo anao de mamaly zay tonga aoriana ka ahoana anao fahatsika mandrava an'izany zavatra rehetrarehetra nanao erreur zay tamin'ny tsy nanatanterahana le voasoratra tao anatin'ny tondrozotra erreur be mahatsiravina izy satria hatraty amin'ny izy io moa raha tantaratsika fahagola tany no nanina am'izao fotoana tsy ho voagerentsika zay fa mba toy ny raisy nanomboka taty amin'ny taona 2 jusqu'à ces jours tamin'ny 16-17 septembre 2011 2002 2011 firy taona zany indre Madagasikara 7 taona tsy nitanteranay le zavatra soniavina le zavatra mimpandaninay vahoaka anika zay tonga amin'ny manaraka za tamin'ny vanim-potoana zao ianareo ny mitondra zao ny zavatra tokony mba azoko tokony nisitrahako nefa tsy nitanteranareo mazava ho azy tonga le valifaty ny farany raha ohatra ka zany zao ka hoe miresaka satria io zany reny hoe fanonerana ny kadra politika sy ny maro samihafa reny tsy voazao fitondra mbo nefa nisy fitondrana ihany koa manko fitondrana iratsona mampiana fa samy tsisy napiatra daholo le izy zany hatramitsika androany ratsorona zany fotoana ve zao tokony iverenana indray ao anatin'izay atao hoe fampiavahana pirenena maro samihafa zay amin'Andriamatoa vaovao-bezamay ny fotoanany tsy ho lefy mihitsy fa ny olana de ity président ery aza mbola nanatanteraka amin'ny ampahany nametraka le mpikambana fa ny fitondrana ty zay nandray andraikitra tam'izany ary tombona andraikitra tam'izany izahay rehetra tsy nanohy ny fanatanterahana an'le izy ka raha mbola hiditra am'izany tsika ozy na Madagasikara le olona ho voafidy ve hanatanteraka sa hanao ny tsy nentina ataonay koa miankina am'le olona zany fa zay mahatonga anay hitanareo tatoato matetika miaradia amin'ny miavatoro satria tsy mandehandeha ho azy reny kabary afatra ampitainy ny filohan'ny miavatoro reny zavatra iarahana amin'dinika ary reny ihany ny lalana hatongavana am'izay fanotoniny Andriamatoa Gasikara zay hoe maninona ary tsy ampiarina ny fampiavanana ny filazan'ny miavatoro tany amin'ny Fransa hoe raha zahay tonga de sokafanay indray ny magro tico zany nge ny bazin'ny fampiavanana Andriamatoa Gasikara ary zay le fait de route
processus de sortie de crise de voasoratra le resaka hoe réconciliation nationale équilibre régional réconciliation nationale équilibre régional rekreny voalazany filohan'ny miavatory tany France reny tsy zavatra hiteraka lololony na hanaovana valy fatyapitso afaka pitso ny zavatra atao fa gestion saine na socialement politiquement financièrement any fampifehezana ka raha tanteraka moa zay vao maika hifankaty ny samy malagasy na ny tompon'le orinasa na le vahoaka ny sitraka asa na le vahoaka ny sitraka ny zavatra vokatra le orinasa ny sitraka nyzany daholy de zay ihany ny lalana anamafisina ny fampiavanana amitsika malagasy de ampanovy ampandoavy ny lamandy ny etra tokony ny alony le orinasa raha tsy mandozy ataon'ny fanjakana saisie ohatra fa tsy potena tsy ahidy satria ao ny vahoaka maro anisany mivelona na ny mananasa na ny misitraka sakafo sisisisisisa anisan'ny resaka moa zay noetiny sombamboka fitelazarapera teto alina na hoe satria anao moa miresaka hoe zay anisan'ny miaradia manohana ny etsika miavatory am'izao fotoana zao ny amin'ny hoe any a Bruxelles am'izao fotoana zao ireo leader politique telo lehibe ny lehibe amin'ny miavatory sy tenterira Andriana Solonaiko ny lehibe ny antoko tiako Madagasikara Marc Ravalomanana ny filoham-pirenena teo aloha lehibe ny HUM Ratsonaramampiana mety tonga ho azy hoe zany sa mety misy deal ve any ambadimbadika any mety misy alliance ihany koa ve zany sa mety fifandrofinjavana sala amin'ny fifandrofinjavatra rehetra ihany ny deal ngamba mbola mety tsy tonga any fa mety misy zavatra iombonana hevitra satria araka le voalazantsika teo nanao famelabelarandresaka ny filoham-pirenentsika tamin'ny alahady teo zay niaraka taminareo mba oviana Andriamatoa Gasikara anao nanao débat télévisé amina filoham-pirenena ka nahita bokotra maro galona maro mitovy tamin'ny nataonareo tamin'ny alahady teo mitaitra ny lohan'ny fikambanam-be iresa-pirenena hoe Andriamatoa Gasikara ty moa rehefa tonga amin'ny fitondrana dia apiatra dictature anao didy jadona matory ny maramila be galona ny apiatraka anareo io mety zay ngamba ny mahavoantsy reo fa tena iandrasantsika zany ny fiverenan'izy telo mirahalahy mianaka mba hanaovana fametrahana fanontoniana mazava hoe inona moa ny antondinareo io moa aminay avaratra ny hoe miventy kabaro kabaronareo vinandeha dia anjara zareo zany mamakafaka fa zavatra ny seureny kosa maro ny mpandinika politika ara-tantara miaina amin'ny zavatra misy am'izao vanim-potoana iainantsika zao na nyray mandreny tsika i amiral Didier Ratsiraka ny tsy nanao an'ireny un amiral manao conférence de presse tsy otrolona maramila zany satria maramila antsika rehetrarehetra neutre io le neutralité ny tafika satria tena zay koa miaro ny androm-panjakana miaro ny androm-panjakana miaro vahoaka maninona raha vahoaka marao mitinga de manao jerialika dolo ny généraux fa tsy anjara asany zany mandrindra ny filaminana de miaro ny vahoaka sy ny fananany miaro ny androm-panjakana tsisy tombo siala tsisy avahana zay ny asan'ny maramila fa raha tsy raha mihoatra an'izay izy de lasa fiandanina ary mamono an'le matafika républicaine azy azadino lasa tafika régime fa tsy tafika républicaine mazava tsara mihitsy tamin'ny ty herinandro ty arak'izay efa natsitika zay Andriamatoa vaovao Bezamay zavatra roa lehibe moa ny tena nisongadina ho an'ny sehatry ny actualité zany teo aloha zany ny fandarana zay nataon'ny filohan'ny république ny alahady lasa teo fa teo ihany koa zany nitranga nandritra ireny fanadina-panjakana
baka lauréat ireny taratry ny ataontsika hoe fitantanana ny firenena fitantanana ndra-raha-mpanjakana no mety hohevitra ho avy hatrany ngambany no angatahako topoka zaza hamaly ampanajana anao zandrila gasikara fenoso saika ny tanany ao za hoe inona moa zavatra tsy goragory eto amitsika eto vahinao tatyndremante gazety mikasika ny fanondrana na volamena antsokosoko nisy telopolo ny etoko teto aminao teto nisy tsy hitako ny nasiko azy gazety any miteny hoe Madagascar record mondial amin'ny fanondranana sokatra tortue de tsy gaga venao misy Madagascar inona zavatra tsy goragora eto volamena goragora ny sokatra goragora ny andramena mbola misy miresaka mampalahelo aza ohatra everiko hoe mba ho resaka exemplaire antonga ny rehetrarehetra anaraka ny lalàna reny natao tamin'ny edi bois des roses tary ankorondrano rehefa nysamborona miaramila mioko amin'ny tany io no natao menoty ny sokany ty lasa solona tongotra natao menoty maninona ty afara misy mpitondra parlementaire mba hita fa mitatitra hazo sorbidy avy amin'ny faritra ivelany faritra ny Tananarivo faritra ny Lalamanga nefa tsisy miaramilany mihetsika tsisy bianco mihetsika tsisy tompon'andraikitra mpanao fanadiadiana mihetsika lasa resa be fotsiny le izy de vitatreo ka manontany anao mihitsy misy Madagascar inona ny zavatra tsy gorogoro mba lazao anankiray tonga satsika raha miraha lahady hevitra eto fa tena lasa goragora de olony mampalahelo ary mamenatra ohatra ndrasaka volamena atsika teo tamin'ny vanim-potoana nanaovany lehibe ny gouvernement ny fitantanana vonjimaika tamin'ny 2021 no nanova mpikambana amin'ny gouvernement ny président ny république atsika de nitendrena Andriamato Fabrice hitantana ny arena ankibony tany roa andro izy to de nesorona de nanao fitantanana vonjimaika ny gouvernement premier ministre 17 août tsy gaga venao Andriamato Gasikara Fenoso septembre octobre novembre décembre roa herinandro taorina ny andraisan'ny toerana indraiky ambin'ny folo hoizy ny procureur de la république ny Comore indraiky ambin'ny folo ny volamena atsika eo amin'ny quarantaine na cinquantaine de kilos mandalo via Comore destination Dubai efa lehibe ny androm-panjakana no mitondra mitantana ny ministère ny rena ankibony tany anatin'ny efa-bolana indraiky ambin'ny folo fivoahana volamena tsy ara-dalàna ametra-panotonina venao androany monsieur Gasikara Fenoso lehibe ny gouvernement mitantana ny ministère ny rena ankibony tany volamena enina amin'ny 30 kilo no mivoaka naninona rehefa tonga teo amin'ny toerany zay le mampalahelo sy mamenatra tonga teo amin'ny toerany tsy tonga de efa nidéclareny hoe misy fuite ato ny andro ny andraisan'le fitondrana fitantanana fa ny andry taty amin'ny fametrana le ministre amin'izao fotoan'izao io tompotoerana sy ary isorako azy ny tale général ny arena ankibony tany zay nitako hoe ampidiro anatin'ny procès verbal koa fa le volamena tao amin'ny coffre tsy hita de gaga ihany taorinan'io ny premier ministre vao niteny hoe efa nisy en'ny taona taloha tany ingeny tsy nisy an'io hoe ka tokony nanambara izy tamin'ny vahoaka
satria ny gouvernement ny tafika gardien du patrimoine de la nation miaro ny vahoaka sy ny fananany de niteraka resabe mihitsy na de tsy samy teny aminay manjery ny olona maro fa hoe naninona ny premier ministre nanaiky aniny ve misy firaisana tsy kombakomba sa receleur manafina mpangalatra manafina entam-pirenena very tsy ny annonsena fa efa nisy tompotoerana tonga tsy nanaiky raha tsy ampidirina amin'ny procès verbal teo zany vonahely le resaka ka inona monsieur Gaspard Fenso zavatra tsy goragory eto amintsika tonga ny boaka araka voalazanao teo reny vokany satria be dia be nge ny hainao manjery any ny teny zany ny mpiandry mpanao fanadinana sampana voalohany amin'ny anjerimanontolo mpianatra zao na tompona andraikitra zao satria ny tena tokony andrindra azy tsy voalohany volanjareo tsy fantako tany amin'ny 2018 sa 2019 tsy voalohany indemnité-njareo de mba olombelona kosa zareo e de tsy nadray andraikitra tsony amin'ny fanaraha-maso ny fandrindrana ny fifidianana ka hogaga avenao Andriamatoa Gaspard Fenso raha nahenao tamin'ny hainao manjery hoe nisy mpiandry fanadinana ray mbola tanora mbola mpianatra nomena 10,000 ariary izy 5,000 ariary de niraisiny mba hahafahan'le mpianatra hijery devoir angamba atao anatin'ny telefone donc zany 5,000 ariary niraisin'le olona surveillan'ny examen tsy efa tena lalipaka loatra ve ny resaka kolikoly am'izany Andriamatoa Gaspard Fenso ary maniry miaraka amin'ny tanora misondotra ny kolikoly nefa very rano io koa moa tena tsy fantako ny ray aman-dreny tokony mba hanazava amin'ny président ny république atsika vely rano fahafiry ady amin'ny kolikoly io fa resaka vely rano zany Andriamatoa Gaspard Fenso tsy fitenitenenina foana aminay avaratra andro anao vely rano anao de mifanta dikany miozona hoe ity zavatra tazoniko ty raha misy ny fahaverezana an'ity na tsy mahatanteraka an'ity azavanina ny zavatra ataoko ho kely ila ho kely antsy zay ny dikany hoe vely rano afa ny finianana investiture afiny ny finianana hoe minianiana hitantana ny firenena amin'ny fomba mendrika hanaja ny lalam-panorenana hanaja ny fahalovantena ara-pitantanana ny zonony tsirairay tsy hanavakavaka raha-piaviana zay le finianana amin'ny investiture ary devant la Bible fa ny vely rano tsy ohatran'izany miozona ohatra hoe raha mahita zananao ny vely rano hitako nefa monsieur Gaspard Fenso ministre anao nanodikodina volamena anao nefa tsy dénonceko complice azay tompona ndraikitra zay ary nanitsakitsaka le vely rano nataoko manozona ny tenako azany zay tsy mety ka mba tokony hiteny ny tanorantsika ihany ny ray aman-dreny isaparitra hoe tsy teny tokony ifikirana ny resaka teny hoe vely rano fa manozona tena ary nefa tsy samy milaza rehefa misy zavatra tsy mety ataon'ny hafa de lasa manozona tena anke be de be lasa scandale miseho amin'ny fitantanana firenena
tena be debe mahatsirava zay zavatra y nefa ny viafahana mandrefy ny atao hoe faiza amin'ny tany tamin'ny régime anankiray na ny fitondrana anankiray korakora daholo izy ianao korakora daholo izy ianao na tiatsika na tsy tiatsika hoan'ny zay na tsara n'le resantsika n'le resaka hoe fanatisme culte de personnalité teny ampiandohana satria misy olona zany mahita lafo ny hafa mihitsy na hoe angla hafa mihitsy ny hoe mandroso Madagasikara jereo mifodrafitrasa jereo ny zavatra natsanganay ka etsy amin'ny ilandray moa ny mpanohitra tsy maintsy milaza ihany koa miembotritsika mandeha ny sifra sy ny maro samihafa fa zay aloha zany le tranga misy ka hoanao manokana zany afotsy miangana firenena jerentsika reo le voaka malagasy mba ho repera ho anazy ianao androany satria very le malagasy hoe ahoana anao ataonay ho avindray ty mantsy ny fifidianana afahana mianticiper an'izany resaka rehetrarehetra zany zay indrindra monsieur Gasker raha inao mpitondra ny tsy afaka ifehitena aloha no tsy afaka manatanteraka le zavatra nanaovanao lokaloka amin'ny vahoaka raha resaka fanaovana fotodrafitrasaky monsieur Gasker Fensoa maro ny republika ny fandimby mba hita maso hoe nanomboka tamin'ny republika voalohany iza nanao fotodrafitrasa maro moatra ny nataony président Tsiranana Philibert ireny trano mijoalajoala hitantsika mpefiloha rehetrarehetra reny atreo fotsiny miampy cité hitantsika manerana ny Madagasikara indrindra amin'ireny vohipartany iotrany petrany 67 hectare io ndraika 1968 ny nanaovan'ny président Tsiranana anio 1970 ny tokanana de trao zay tonga ny 72 moa zay mbola mpianatra fa za fa lasa président ny cité universitaire vao tonga tao 67 ireny président Tsiranana daholo nanao an'ireny manerana nosy i aéroportsika ivaty io tany arivony mamo angeny isy an'io Andriamatoa Gasker Fensoa président Tsiranana namindran'io any Ivato hôpital manara-penitra eto Madagasikara Andriamatoa Gasker Fensoa mbola roa ny hitako nataontsika malagasy président Tsiranana nge nanao ny HGRA io ary zay nahatonga an'io HGRA satria mpiara-mitolona taminy reny olona reny ray aman-drenitsika avy eto ampivoatany de nisoratiny amin'ireo ray aman-drenitsika reo ny anaran'io hôpital io io ny hitako manara-penitra satria misy any amin'ny 50 eo ny efitrano ao ary samy manana ny spécialisation ao ny classement-ndreny tuberculose ao ny classement-ndreny zao ao ny fanaovana analyse zao fanaovana opération zao amin'io HGRA io raha io ny antoninao amiko hoe manara-penitra ho zahavinao hoe manara-penitra io fa président Tsiranana nefa nahavitan'io tsy ary-mbola eniko mandra-pialany teo amin'ny fitondrana mba nyteny hoe za nahavita hôpital manara-penitra voalohany teto amin'ny firenena tsy heniko zay tanatin'ny boky mena ny président Ratsiraka sekoly fanabeazana fototra isaky ny fokotany CG isaky ny commune lycée isaky ny district ary université isaky ny faritany i président Ratsiraka reny nanokatra université dimy manerana ny nosy io président association mpianatra mihitsy tamin'ny fotoana reny 76 77 78 79 ny tantana an'io 67 io feno préfabriqué tao aminay 67 tany Diego tany Tuliara tany Fianarantsoa tany Majenga feno préfabriqué nananganana an'le université tamin'ny faritany dimy hafa mbola tsy nisy fotodrafitrasany ny hita maso tamin'izany Andriamatoa Gasker Fensoa ary nanao ny SB2 SB2 président Ratsiraka nanao an'izany tao anaty boky mena daholo zany
ny zaraina isaky ny fokotany manerana ny nosy ka tsy androany misy le fotodrafitrasa ny ataony ny fitondrana mifandiby na i président Rajonar Mampiange nanao fotodrafitrasa ry goavana ny fanitarana ny port Toamasina avy firy eny noho ny teo aloha fanamboarana ny aéroport international la Ivato aéroport ny tany nosy be ary tsy vitana aéroport fotsiny fa ny lalana nampitohy aéroport Fasene ny akatra ty nosy be ville président Rajonar Mampianina nanao an'izany fa tsisy olona mitabataba hoe zay na vita fotodrafitrasa international moderne tsisy nitabataba an'izany ake ka tsy ny fahavitanina filoham-pirenena anjara ny devoirany tanteraka zany hoe EPP manara-penitra misy efitra anankitelo na hôpitely manara-penitra misy efitra anankitelo ny lazaina fa navita fotodrafitrasa be loatra le mpanohana koa zany manosika le filoham-pirenena ho latsaka navaka nanao fotodrafitrasa ke président Ratsiraka tamin'ny palais du sport Mahamasina nanao koa président Rajoelina tamin'ny Barea nanao fotodrafitrasa manara-penitra io avoloa io izy filoham-pirenena tsy mifandimby mipetraka ao zao io avoloa io président Ratsiraka mbola tany amin'ny deuxième république efa nahavitany io ka ny fanaovana an'izany Andriamatoa Gasikara Fensoa ohatrany mifanohitra amin'ny tokony hitezana hamalavalana raha tena manampy an'le filoham-pirenena tsy atosika loatra izy aka le toerana fanindraindrana tena fa devoirany io asany io anjarany manao an'izany ary tsy zany no ilazana anaovana conclusion fa hoe tena mandroso be i Madagasikara mba miangavy anaroa Gasikara Fensoa ndana mitety Madagasikara manontolo ty fa tsisy lalana mbola manjary manerana ny faritra enina tsika miteny zao potika ny volan'ny mpanamboatra lalana nefa efatra taona 5 taona tsy alohanao maro nefa mamarotra trano any en province any mamarotra tomobile mamarotra tany satria enjehin'ny banky enjehin'ny fitsarana zany ve Andriamatoa Gasikara manara-penitra fitantanana ohatran'izany ary tsy vitan'izay ihany régime maniza nisy mpianatra ny takiborsa ka maty nanaovana tifidanitra nefa teo antratran'le mpianatra ny bala no ny antefa tamin'ny fitondrana inona nisy an'izany zany ve manara-penitra fitantanana manara-penitra zay ny zava-misy tsy maintsy iainana ny réalité ary tokony mahatsapa hoe zao kosa ny tsy nety vitanay efa manomboko manana trekefa zay am'izao ka miangavy ny vahoaka ny firenena mbola metra-patokisana aminay zay nga mba le vahoaka voalasa mety pardonnable satria izy moa nampianatra antsika an'izany Andriamatoa Gasikara hoe ny eloko ibaboana ny zavatra anankiray ararotoke satria miresaka fotodrafitrasa ianao olana ho atsika ihany koa lay ataontsika hoe fitohizan-draharaha-mpanjakana fitohizan'ny fahefana le continuité de l'état zany izy io ary matetika misy azany ianao zany zao nahita hoe tamin'ny andron'ny amiraly de tsy nitohizan'ny filoha Marc Ravalomanana fa nanangana ny azy ihany koa izy lasa indray ny filoha Ravalomanana tonga ny teteza mita de navela teo ihany koa ny asa zay nataony ny filoha Marc Ravalomanana fa nanangana ny azy ihany koa ny filoha ny asa ty tamin'izany fotoana ny alandray niditra ny filoha Rajonar Mampianina manara-penitra moa tamin'izany tsy nikitiany régime HVM mihitsy fa navela teo de ohatr'izay foana zany tonga indray ty ka eo amin'izay le
mbola pratika politika ihany hoe samy tia hanoratra tantara avokoa le zay nanao zao fa ianao nefa ny raha mahita ianao na io resaka rokady io adihevitra be izany nanao an'io zay nanao iza moa nisitraka an'io fa tsy ny vahoaka malagasy ary ny tena manahirana ao anatin'ny listy hoe nisy étude ange io efatra amin'ny andron-dra valomanane nisy kena nisy akoro anko tamin'ny teteza mita ny fitondrana raha jonano mampiana no nanatanteraka ny azy ny fitondrana raha joelona no nitokana jereo amin'izay le lalana amin'lisy ka ao anao amin'ny maray amandreny anao inona no mba mety ho fanikevitra ao zany mahakasika an'izay mihitsy ny tompoka fanikevitra le olona apetraka zay manko nanaovako tamin'ny farany teo am'le hoe fotodrafitrasa tokony le pomba ny président ankehitriny indrindra ny parlementaire mba miezaka mamalavala azy na am'le fomba fiteny atao fa tsy mipasipasoka be loatra io manosika ilatsaka ny andavaka io tsy mety ny filoham-pirenena maro ny fandimby ny tenin'ny président Marc Ravalomanana nanao ity fitondranany ankehitriny ty ry président Hery Rajaonaromampianina ny tena ny baribary tokoatra le tsy fanohizana ny zavatra nataony teo aloha indrindra ty fitondrana ty ohatra ny henatra ho an'ny mpitondra tsy namorona nanorina fa manohy ny nataony olona nefa tsy zany ny fitantanany raha-pirenena le fanohizanao fa mitanao ny zavatra efa natomboko satria volam-pirenena nge nanao an'ireny ary zay le fifandimbiaza mpahefana ifahefana io mo inona fanarahana ny lalàna fanatanterahana ny asa efa natomboka ho an'ny tombotsoa-pirenena io nge fatry ny ela anefa togasikara fainso marina zay naninona tamin'ny andron'ny président Tsoranina tsika namarotra vary nanondrina nkondro nyvoaka tany velany tonga zao président Ratsiraka niova forme kely fotsiny aloha le izy fa izy nanangana le Procops tena mbola fanosehana ny vahoaka sy ny firenena hamokatra fa tonga de tratra ny piège politique moa le tamin'ny taona 50 raiky amby 50 ny tomponomby amin'ny alina ndraindray misy voafitaka raofin'olona le omby atosika any amin'ny toerana ambolena anaovan'le coopérative orinasa le Procops ohatrany ka nisy zay tany voemaro amiko tena ny ainany io tao fanambana sady misy ampahany olona piopy ampahany olona mpamboly ka noho ny resaka politika tiana iravana le Procops de amin'ny alina misy manosika le omby andehany amin'ny tany nambolena avy le bavure ikena zany vitany miaramila satria ny azy mo baiko hoe tsy maintsy irovanareo io toeram-pambolena io de tsisy fanazavana tsisy fanadiadina misy zay fa le fanohizana an'le programme anasa nataon'ny président Tsoranina kosa mbola nataony président Didier Ratsiraka io fa taty afara vitsy aloha nanohy le anina ny fanaovana lakan'ny rano fandrisihana ny tantsamina intrant agricole sy ny sisa reny zay tamin'ny première république tena nora be reny reny antsolavana kopikopy reny mbola nitokely tamin'ny andron'ny président Ratsiraka tracteur Kubota sy ny namany anao ka mahita an'izany amin'izao fotoana zao hoe fanondranana Kubota amidy mora amin'ny tantsaha ananganana coopérative amin'ny tantsaha anafarana vokotra amin'ny tantsaha io nazavaiko tamin'ny zadila gasikara feniso tamin'iza vahiny teto aminao hoe mahafaly ny mpitondra zany nafatra vary fotsimbary 20 sambo satria mandeha zany le aferan'ny mpandraharaha fa le vahoaka ny maty tatsaha ihany koa sy ny mpamboly mpamboly le vahoaka ny maty
ka mitombra le fanontonianao hoe maninona ny mpitondra mifandimy tsy sahy manohy le asa nataony teo aloha zay ny anaovantsika hoe amaranantsika niny hoe aza tosika loatra le olona tianao atafita le mission ataony amin'ny fitantanana ny raharam-pirenena aza tosika amina deradera loatra izy any ka lasa tafavarinan-kady fa valavalana izy mba havita zavatra mivangana amin'ny firenena na de fanohizana ny efa nataony teo aloha aza araka ny fampidirana zay nataoko teny ampiandohana ny matova voabezamain de hoe nanahitra ihany ho amanokana zao manoloana ny fanomanana ny fifidianana nisy ny famoahana zany ny daty ny fifidianana zay navoaka ny gouvernemanta zany aty hevitra moa ny amin'ny hoe numéro misy décret tsy misy fa amin'ny tena famotanina zany de hoe betsaka ny faneho-kevitra ny amin'ny hoe ny ena eo amin'ny 10 andro eo zany ny mandahan'ny filohan'ny repoblika raha io tety andro natolotry ny seni ka nankatoavy ny filakevitry ny gouvernement io fa ny tena nagagala dia ianao milaza fa hoe tsy manaraka ny lalam-pandrenana io caution 200 tapitrisa ariary na 1 milliard de franc io no mety anazavanao zay ngamba toboka mazava milalana ndraisina tamin'ny 2018 009 article 9 andininy fahasivy any amin'ny dernier alinéa oui si l'élection présidentielle est anticipée le montant de la dernière caution sera maintenu satria amin'ny considérant ny seni raha nanaraka ny nareo mo tsy araka an'izany les considérants ny seni oui le mandat du président actuel est écourté rehefa nijerenao tamin'ny 2018 et 19 novembre tamin'ity 9 novembre donc écourté de 10 jours io na 24 heures fotsiny ny tsy mitovy amin'ny date taloha de fa anticipé ny anarany fa ity tena 10 jours franc donc élection ty anticipé ka nohony zany tokony mainteniavin'ny gouvernement les cautions tamin'ny dernière élection zay nisy satria anticipé le izy ka io de fa tsy manara-dalàna io raha ohatra ndray zany ka ohatra ka hoe inona zany ny ara-dalàna afaka mamely kely ve anao ny ara-dalàna de satria seni mako nameny le proposition zany anatin'ny tsy efa vita rehefa après le considérant ny seni tokony tazonina zany les cautions tamin'ny dernières élections zay misy voasoratra amin'ny andininy farany amin'io article 9 lalàna tamin'ny 2018 tiré point 9 ka ianao manko le fanazavany filopirenena tamin'ny ladiny amin'ny hoe eo zany aloha le hoe fandanina ny resaka bulletin tsy maintsy alefa fa eo ihany ko zany amin'ny hoe mba olona farafarasy mba olona manana base ho ny filopirenena zany no afaka mirotsaka satria ny olona tsy manana base zany everina fa mety tsy anana an'izay ety manan'izay inona no mety avalinao an'izay na andraisanao an'izay tompoka voalohany olo efa tsy mety le fanaovana azy satria anti constitutionnel faharoa tsy mety koa satria antidémocratique zany hoe misy fahalalahana andriamatonga gasikara voaja hoe ny démocratie am'zany raha za zao mba ilatsaka zaza sika iangavy anao misy gasikara mba mety venao ataoko directeur de campagne fa mba ilatsaka koa nefa za tsy manana ny anaovako propagande aza tsy ho fenoko zany ny eritreretiko fona hoe programme mety manana ampahany kely de fa nazavana ny saim-bahoaka mety mba afaka andresy lahatra kely fa le raha tokony anaovako propagande nefa lanina caution aleko tsy milatsaka misy gasikara feniso dikan'izany efa iferanao io ny ataony en États-Unis moa afa le suffrage capacitaire suffrage inona moa filazanjareo le vola zany no miasa le manam-bola
le manam-bola no afaka milatsaka satria ambony be le caution suffrage censitaire angamba amin'ny terme juridique ny any États-Unis. Un pays en voie de développement comme Madagascar zay vao mianatra mametraka zany démocratie zany antidémocratique déjà les cautions apetraka anao anticonstitutionnel tsy mety Andriamatogaskara fenso tsy mety zany misy eo ihany koa moa zany le hoe mety so de endrika ihany koa aniliana n'ilay candidat tsy manam-bola nanakevitra fantatrao tsara ny ray aman-dreny Norbert Ratsirahona nefa nanao hevitra an'izany tamin'izy nanao fitsidiana tany amin'ny fatrany amin'ny ianao zay tsy manam-bola aza mandrebirebo ny malagasy fa mila vola ny fifidianana repoblika satria itety distrika maro samihafa sy ny sala am'izany idrako soloana hoe na le tsy 1 milliard de francs fa mba farafaratsiny kosa mba limité na feperina kely ihany ohatriny moa tamin'ny 2018 250 oui, 250. 250. N'attendons 300 millions. 300 millions de francs. 60 millions d'ariary. Na iferana eo ba progressif zany le fiakarany. Fa tsy manao dingan-davitra indimy avoena anao tena hita mihitsy zany le toetsaina hoe système d'élimination zay ny azo lazana azy raha natao progressif izy mba compréhensible satria fanjakana mbola andray anjara koa mifanotana ny bulletin hitambarana bulletin unique fanjakana mba amin'ny fanarahana ny fanaraha-maso ny fifidianana mba andray anjara koa ny candidat rariny raha ohatra ka avy 250 millions de francs miakatra 300 millions de francs mbola acceptable admissible fa ny lalàna moa fa miteny hoe raha ohatra anticiper le fifidianana maintenu les cautions tamin'ny fifidianana talohan'io ny atevitra ihany koa ny amin'ny hoe ireo vola zay ampiasaina ao anatin'ny fampelezan-kevitra mba hisorohany amin'ny hoe vola maloto avy any ivelany ireo karazana accord sy pacte maro samihafa amin'ny any ivelany ka rehefa tonga amin'ny fahefana de lasa tonga hatramina fivarotana tandrazana sy ny sala am'izany ny vola mikararana zay mety afana manova ny safidim-bahoaka na hoe mividy ny safidim-bahoaka mihitsy ny aza raha ny marina adevitra avokoa zany satria misy mihitsy ny fahasamombena mametraka hoe andao ferana mihitsy na fin de campagne ao anatin'ity fifidianana ty azahoa izy anevitry vavao-bezamay mahakasika an'izany tolo-kevitra rehetrarehetra izy io ny Madagasikara tamin'ny taona inona moa nanomboka le fangatahan'ny mpanohitra hoe le fikonandoam-pirenena 2021 début 2022 tany nanomboka le fitakina raha ohatra tamin'izay zany ny fanaiky ny mpitondra sy ireo zay ivelany fitondrana nanao fikonandoam-pirenena nanitsy ny le lalàna ampifidianana milaza an'le zavatra tenain'ny Andriamatogasikara feno soa zay mety le izy hoe tokony hiferana zao tokony ampiakarina zao ny caution araka le voalazantsika teo hoe mba lanja miakatra progressivement ary tokony voafepetra le lalàna mifeny candidat tsirairay tokony natao mihitsy zany mitombona ny fanotoninao ary zay no natonga ny tsy zio tsy hoe zay zavatra ataon'ny mpanotra de ho ratsy daholo manome lalana anao atafavoaka anao ary vo mainka mampitraka anao amin'ny toerana avo de avo le fahaizana manana capacité d'écoute fahaiza mandrindra monsieur Gaspard Fensou vao tonga teo amin'ny fitondrana i amiral Didier Ratsiraka mba ahafahany atafavoaka le lalàna
ny fitantanana socialista régime socialiste zay napetrany natsangany mandateza ampirenena miaro ny tolom-pivotana dikan'izany ndaotsika rehetrarehetra samby iroboko ato ny AKFM ny MFM ny Monima ny KDRSM ny tout parti démocrate tao daholy ny vonjy ray tsy hovaky tao daholy neraka tamin'ny mandatezana hanika mandat ray mandat roa tena stable président Didier Ratsiraka oui ka zay zany tokony eken'ny mpitondra rehetrarehetra mifandimby le mba lefa fiadivanao hevitra amin'olom-pirenena rehetrarehetra ke tsy midika fa malemy ianao ho resy ianao ianao mihitsy mitarita an'le débat amin'ny mahatompona andraikitra eo amin'ny toerana anao mitarita an'le débat zay le nanaovako tamin'ny monsieur Gaspard Fensou hoe voaterin'ny Lifernel 16 anay tamin'ny 31 octobre 91 convention du panorama satria raha tsy afaka andefitra anao olo-pirenena ho an'ny firenenao sy ny vahoaka inona moa firaisankina ho isy io inona moa ny filaminana na ny fihavana ho tafapetraka lasa samy maka ho azy lasa samy mitabataba hoe zay koa tonga hoe mba malifatoko amin'ny ataonareo anay zay ny mahatonga an'ireo rehetrarehetra reo ka tokony mba misy any ny fitandrahana ny fitantanana resaka politika na de mpandraharaha azy anao fa raha iazakazaka disto fa ohatra ny fandraharahana tsy misy sehatra idiram-bola tsy anaovanao ampimamba monopole ohatra ny mahapotika ny lavanilina zao afaka firy taona mampiry taona ny atsika vo atafarina an'io 3 arivo arary ny tokony lavanilina manta mbola ny haricot vert lafo any aminay voemaro any ny carotte lafo noho le paquet lavanilina 1 kilo 3 arivo ariary andrimato Gaspard Fensou entitsika ouest firenentsika ty ary tsy vitany lavanilina rery omena vahiny ny crabe omena vahiny ndretrarehetra de le Gaspard Fensou nanana zanaka anankiroa ray mianatra Maurice ray ty Comore Gaspard Fensou nipetraka taria Analalava de miaza crabe ny ataony mandavataona de crabe eo amin'ny 10 glaciaire isan-taona aondranao mankany la reny eo vidiny iny nefa tsy averina ty aminao fa afa-tsy ny etra alohanao amin'ny fanjakana fa mijanona any amin'ny zanako mianatra ny la reny eo de navitana mpiana-jaza daholy no le fitantanana n'le arena mba misy eo amin'ny faritra misy azy fa niany kitapon'ny mpanjakana fohy be de niany kitapo-mpanjakana fohy be tsy mety sajainy rehetrarehetra iny fa mba avela malalaka koa ny mpandraharaha maninona antsika manafatra mpandraharaha avy any velany avina reo investisseur anao loko vononao daholy 3 arivo ariary ny vidiny lavanilina ho gaga vitsika amin'izany tamin'la tsy teo zara raha nisy antsasany ny voaondrana le tsy masaka teny amin'ny fotony lo daholy le vokatra atsika arina na tonga n'le Camaron tany sud-est na midy 2 arivo ariary sisa zay tsy lo eo amin'ny moron-drano io satria tsy voarindra le firarahana ny varotra ary amin'ny ministère ny commerce indrindra ny tompona ndraikitra amin'ny commerce extérieur libéralisation du commerce extérieur zay fa nazavaitsika nahatonga ny Cavagny foanana nahatonga ny ministère de la privatisation teo amin'ny fitondrany amiral efa conditionnalité ny banque mondiale tonga président Marc Ravalomanana de efa nanohy an'le izy privatisation
ny fitantanana ny toekarena na marotana ny somakôdis ny tranombarotra roso sy ny sisa de désengagement de l'état zay fa tsy anao ndray ny amerina ny économie dirigé ka zay tianao omena agrément mahazo zay tsy tianao omena firy la vanilantsika voondrana ny velany zao maty tanteraka raha manondrana atsika teo aloha any amin'ny 2000 tonnes zara raha misy 400 tonnes ny voondrana zao io no mampidy bola be indrindra mikitapom-bola ampanjakana de manaraka an'io ny tourisme covid oui fa tsy tokony nakatona ny secteur am'le site touristique ny tany Nosbe tany Sainte Marie tany Fort Dauphin Morondava Majunga tsy tokony nakatona fa le docteur spécialiste ny covid zay namoana site be de be teto naparitaka tamin'ireny centre touristique reny de mitony vol de miditra ny vola vahiny amin'ny kitapo-bola mpanjakana de manontany razy ty agasikara fesoa matoange Maurice firenena kely tsy mitovy amin'ny province ny Diego zay farany kely akory manambola tsy hita fesifesena amin'ny analan'ny touriste sy canne à sucre maninona ny air Madagascar anao ny vonoina anynge ny varavarana idiran'ny touriste ataon'olona ona Andriamatoa Gasikara Fensoa hanao fitsidiana ny firenenao na roplanina ray tsy anananao tsy aka risika am'izany izy rehefa tapitra ny séjourny hiditra iasy izy afaka 2 andro nefa tongeto mbola miandro 2 herinandro vao mahazo réservation avion izy touriste aka risika am'izany tsisy touriste tonga ny any Maurice nefa ananjatony ny vol touristique vol économique karaha zavy androany Andriamatoa Gasikara miteny aminao zandrila hoe niemitra ty firenentsika tantaninao ty Andriamatoa Gasikara ho gaga ve de lasa finaritra manometsiny hoe anareo mpanohitra amina metsiny oza tamin'ny baky iny hoe tena matanjaka zany ho an'ny mpanohitra mahavita midestabiliser régime ny mpanohitra raha ny mpanohitra daholo nahavita zao scandale rehetrarehetra zao fanandroanana volamena fanandroanana vola bois de rose fanandroanana sokatra délestage ohatra anakiraha etsoako de meko anao ny fitenenana monsieur Gasikara Fensoa 1981 président Didier Ratsiraka nefa nanangana andekaleka naninona izy vanimpotoana fohy nandresany fitondrana efa nahatsangana andekaleka zay mbola iainantsika am'izao fotoana maninona fitondrana volobe zao efa vonona anaovana anna fa ny exploitation sy signature sisa maninona tsy atao midika zany fa tena nahavita fotodrafa manara-penitra Rangara Ratsiraka ka vao telo taona nitondrany tany sy ny fanjakana nahavita nanangana io andekaleka goavana be io mampiadana ny vahoaka hatram'izao fa fitondrana efa mitondra zay tezavita mitondra zay zao efa ho 7 taona tsy havita hanangana andekaleka bis andekaleka faharoa an'le tsy mety am'le izy tsy resaka fanakianana sy fanaratsiana fa constana réalité ka rehefa misy tsy mandeha zany de ho zany iry vaovao mpanohitra ndray io zay zany ataony Andriamatoa Gasikara fialana zigla hoe zay mpanohitra nanao an'io zay mpanohitra zany no matanjaka afaka mifehin'ny firenena fa tsy le mpitondra zay le izy
Enas marina ny fandarantsika satria efa trano fotoanantsika zanatrany zany efa omeko ampahapotona kely ihany ianao ngamba nda misy asa famtinana ve na afatrafatra ve fanamariana ve mety manisy avatra no manina ihany kanefa tsy nanontaniky tatanatin'ny fandarana fotoana zao topoka satra ndre Madagasikara fenso ny fanitsina ngamba afatra satria mato tamin'ny raiky amby sivolo tany zay de fa nijorona ndraindraikitra nanao sonia ny convention mba ilamina ny tany sy ny fanjakana tamin'ny 2011 nanao signature ny tondro zotra mba analalana reo gadra politique tsika sy isoroana ny fifandorana ny samy malagasy amin'ny fitondrana manaraka ireny zany toetsaina tokony trandrahantsika foana na dradradrana hoe tsy mahay mitondra ny fitondrana mpanohitra manakorontana eo aloha zay fa le toetsaintsika malagasy tsy voatosika voafitaka ny zany rehetrarehetra zany ka iroso aminakorontana zay zany tokony tandrovantsika atrany atrany ary zay mahatonga le fangatahany besiny maro ke andao tsika nao fikanandoam-pirenena andao soroana zao zay ny voalohany faharoa zay raha nisy filoham-pirenena mba nasandrako teto amin'ny firenena araka ny volazantsika reny 2007 nge novembre 2007 efa nantsoina anoana ny ben'ny tanàna andro nirena Rajoel 2008 rehefa nakato ny FMI ny firamiasa tamin'ny Madagasikara de efa teo akaiky ny Andry Rajoelina ny tenako taria Amojatovo hanokatra ny lapan'ny demokrasia kianjan'ny demokrasia efa teo ny tena ndray de ohatra ny efa adinotsika sady am'izao fa zay tonga eo zany mieritreritra hoe ity fitondrana ty anahy vaovao Benjamin midika zany fa firenena ty tsy anareo mpanohitra fa anahy vaovao Benjamin ty firenena ty lasa mironany le toetsaina ka niafatra zany na anao rapitso Andriamato Gasikara Fenso ajaiko anao fidina filoham-pirenena rapitso de tokony hanana an'izay toetsaina zay kolotsaina zay anao hoe zay eto amin'ny fitondrana firenena iaraha manana zay ny kabary ataony candidat mbola tsy nilaza rapomba ofisial mbola tsy fotoana andrarite zao Andriamato Stendre rasolaiko amle hoe raha anao ilatsaka ka reto ny programme anasa ifezinao fa mpivondronana ny firenena fanajana ny kolotsaina fa ny firaisankina pirenena fanomezana tombotsoa ho an'ny firenena manomboka ny rafitra ny commune ny région de mitovy tantana ny isaky ny commune isaky ny région isaky ny province mitovy tantana de inona moa tsy anohanana azy satria zay le olona tadiavina vo izy questeur ny assemblée nationale nge nafantariko monsieur le questeur Andriamato Stendre raiko inona zavatra mba azony zao fankasitrana nomen'ny firenena malagasy azy Andriamato Gasikara Fenso lasa président international ny judo manerina ny firenena africaine lasa vice président ny judo manerina ny manerantany ny israeliana ndray hitako manaja ny Andriamato sy tenina zao manome considération manome lanjany satria tsy manolotra medale ny fanjakana israeliana raha tsy io Andriamato sy teny randreny asolozako mba inona ny reconnaissance mba considération nataontsika malagasy aiza moa tsy hoentiny ampony namana sy ny olona hoe ndorangatsika ijoro anarana ty firenena ty mitovy am'izany ange nanaovanay ny président Rajoel tamin'ny 2007
satria tam'zay mbola fadisoko eritreritra malofaty amin'ny président Marc Ravalomanana président Marc Ravalomanana nandravany province autonome indao fidiko ty lalam-panondrenana vaovao arosony président Andry Nirina Rajoelina ty mbola resaka valofaty ny andohako tsy any ny fitantanana firenena ka iantsona ny rehetrarehetra na de anoana candidat zao zay na zao ataontsika pilaminana ataontsika ampahamarinana de voaja le zavatra rehetrarehetra ny lesantsika teo hoe tsy voaja ny lalam-panondrenana tsy voaja ny démocratie tsy misy ny équilibre régional tsy misy ny fitsinjaram-pahefana inona moa ny fitsinjaram-pahefana miabo asa ianareo journaliste ny définition zany bon lanja miakatra mety ambagnovagno ny raha tsotsorona fa tsy miabo ambava hoizy président Andry Nirina Rajoelina zay fa ataovy anasa hoizy ataovy anasa ny fa fifidianana ny région fa tsy tonga de solona gouverneur ndray zavatra tsy anatin'ny lalam-panondrenana zany chef de région anatin'ny constitution fa tsy gouverneur tonga eo anao de voana ndray ny maka ordonnance voana gouverneur satria moramora baikona manko ny gouverneur toy izay ny chef de région raha ohatra ka voafidiny conseillers régionaux reny ny organe délibérant les conseillers régionaux ka zay tapaka nyreny ihany no tanterahany chef de région fa nato izy tonga de nitsoloana gouverneur mbola tsy fonctionne de le fanaovana monopole fanomezana baiko ny navesa-danja zany andre Madagasikara mba hafatra ho anareo zandrinay ato anao androany mety ho ministre ny serasera anao mety ho premier ministre anao mirary soa ho anao amin'izany fa fehezo zay zavatra zay firenena aloha fitandrovana fiarovana ny maha-malagasy 20 foko atsika maro ange seha-panjakana zao na misy ampany amin'ny seha-panjakana misy ny mpitandro filaminana maloto am'izao fotoana amresaka hoe concours andaovana écolage sy ny sisa aiza moa ny débarrette sy aka anina kely izy am'ireny taxi brosy amin'ny lalana reny nefa rehefa tratranao izy licenciement suspension enao ty nefa mba manao kolokolo avoleta ka tokony samby sahandray andraikitra koa ary zahay nitenenanay hoe ohatra ny tsy mandeha am'lohany ty fomba fiasany bianco hoe volamena 930 kilo very inona mba fanadiadinina taony tamin'ny tompona andraikitra tary amin'ny indrindra ny mpandrindra voalohany ary zany ange rehefa hitatsika misy loza tany Grèce le misy accident machine na faty olona sivy tionio na metra-pialana ny ministère ny fitaterana mba ovina ho isy ministre tompona andraikitra ohatra ny baccalauréat haverina de la bougie anaovana baka zahay tany Morondava de mpianatra efatra mitambatra amin'ny la bougie ray aiza moa zay tsy fampakatahaka aiza moa zay mpanotra tsy teny hoe tsisy valeur n'io baccalauréat tam'ty satria tsy voafehy noho tsy fahazana ny fehy le zavatra tantanina gouverner Andriamatogasikara Fenso c'est prévoir tsy excuse ny ilazanao androany aminay vahoaka Andriamatogasikara fa papangony nahatongan'io tantanao amin'ny andavanandro fanaranao ny zavatra loza mety teraka ny papango fa tsy amin'ny andro ny fanadinana anao vao ialatsiny hoe noho ny papango naninona tsy anao mpitantana n'io voalohany tsisy contrôle tsy fanaraha maso madavataona zany ataon'ny tompona andraikitra mandray andraikitra misaotra Andriamatogasikara Fenso ho ela velona anao ho andraindrainay zokinareo ianao amin'ny manaraka misaotra teo
mankasiraka indrina nde mato vavaoampezamay miraha soanao maniry mba hoela velole fa priari eto amin'itya firenena iraha manana firenena iraha mitolona itya miraha ry fahasalamana feno anao ihany ko misaotra anao nanaky nasain'ny fandarana tompoka isaorantsika rehetra tany tokantrano miaraka taminay hatramin'ny farany tamin'ity alina ity ny fandarantsika manome fotoana ho amin'ny alatsinainy indray tompoka latsy tovavy velomoa tompoka. Mateza Tol manolotra anao iro amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary.